mendrika aloha hoe mendrika aloha raha niasa vita sy fanoloran-tena nataony eto amin'ny tanàna ny antony ETP raha reo trano amboarina sy olona iny rehetrarehetra ireo fitondrany an'ireo olona amin'ny akamaso sy ny rehetrarehetra ireo dia mendrika ho anazy satria izy mitondra filaminana mitondra fanavotana an'ireo olona ireo rehefa mendrika azy zany karakara an'ilay vahoaka madinika izy tena vitany tsara na ny trano na ninona tena hita hoe miaina ilay olombelona ao aminy mendrika ranoko izy dia mendrika aminazy zany ilay satria mahita ny zavatra sisy olona fa tsy rahita maso a fa raha amin'ny hoe mahita ny hoe ny olona sahirana misy mipetraka ny aminy alainy ny aminazy mipetraka dia miainasa fivelomana raha ny hevitro manokana aloha dia mendrika izy satria maro zany ro olona tsitsitra anasa quatre ami tsy manana trano omenana zany no navotany nyeny asa nyeny sakafo nampianariny ka mendrika izy raha ndray an'izany anaramboninahitra zany mendrika ho azy zany mendrika ho azy satria zavatra atao mpirapedro zavatra mahafinaritra ny mifanasoavana an'le hoe vahoaka sahirana raha nyfahitako anazy aloha tena mendrika mihitsy satria raha niasa vitany teto amin'ity firenentsika ity dia maromaro ihany ozy la tsy mahay manisy mbo tsy anasa ohatra na tsy manana toeram-ponenana dia mazava ho azy fa mety isy ny fangalarana ny famakina trano amin'ny ankapobeany zany mety isy ny sitomahely an-dalana satria nona izy miditra amin'ny fiainana milamindamina tsarasara kokoa e zay ngamba no fa tsy resaka hoe ady sy tsy de resaka pai hoe gara sy tsy de zay loatra angamba pai moa zany dia hoe mifanohatra amin'ny gara ny gara ady ary ny ady a misy fomba maromaro ny fijerena azy anisan'izany ny resahako teo hoe ady amin'ny fahantrana ka rehefa ohatra ianao afaka atao anatin'ny fahantrana dia ao anaty pay zany ianao ao anaty fahalemana afaka mijery lavitra afaka milamitsaina afaka manampy ny hafa ihany ko a dia izay fanomezan-tanana izay fitondrananjara briky ary fizakana teny izay izay ny pay izay aminahy raha ny asa nataony a ho fampivoarana ny fiainan'ny malagasy amin'ny olona raha izay asa nataony nanomboka tamin'ny taona valopolo teo eo izay a de ataoko fa mendrika an'izany izy raha jerevana zany ny olona nandalo teny andralanitra sy ny fivoaran'ny olona nandalo teny a ny faripiainany a amin'izao a ny asa nataony reo sekoly infrastructure be dabe zay ataoko hoe tsinitsitsaina izy a nanao zay ampivoarana ny fiainan'ny malagasy le indrindra reo mahantra zay tsy manana ampianaina père pedro a de olombelona anankiray a afaka tena nampiatra ny zavatra inony sy ny zavatra iainany a eo aloha amin'ny mampareligiozy azy fa mampakristianina anazy ihany koa izay nanala ana olona maro be teto a Madagasikara tao anatina fahasairanany tsy vitany teny fotsiny zany na vitany sentisent fa mila tena miatrika asa ary mila finoana ataoko hoe zavatra tena exceptionnel raha anatina firenena faran'izay sahirana indrindra eto tany ohatra ny firenentsika dia io fanaovana ny asa soa fikarakaranandreo mahantra reo e zay ny anazy zay ary tsy manana asa hafa izy zany a raha tsy ny fiahinandreo sahirana reo mahantra dia izay farany taoko hoe farany farahidiny indrindra zany izy reo azo atolotra eo anatrehan'izao tontolo izao zany io ezaka nataony io a io lafim-piarahamonina zay asehoany io a ho fanamby ihany keo amin'izay hoe safidy a ho anorenana ny fandriam-pahalemana eo amin'izao tontolo izao ary azo ny olona anankiray a manana n'izay tariketra izay a ny mandrafitra fiarahamonina ho tahafiny eo amin'izao tontolo izao satria io
io ezaka samihafa tao amin'ny Père Pedro sy io modèle fiarahamonina rosony io dia ataoko ingeza be ho an'ny Madagasikara fa ho an'izao tontolo izao koa angamba. Ary andralanitra izany eto amintsika dia fantatra ilay raha lazaina amin'ny entre guillemets moa izany ny ilazana azy hoe afo be izany taloha. Ary izy ihany aza no nilaza hoe sarotra ho azy ny niditra teo amin'io fiarahamonina io fa amin'izao fotoana izao tsika toerana azon'ny olona rehetra vangina ifandraisan'ny mpiarabelona izany andralanitra izany amin'ilay hoe fiarahamonina vaovao. Ka ataoko fa izay no endrika fandriam-pahalemana azo atolotra an'izao tontolo izao.